Bajaj iray no voatanina fa tsy fantatra izay tompony. Tsy ara-dalàna ihany koa ny antota taratasy momba an'ity bajaj ity. Toeram-pivarotana lehibe iray eo Mahabibo no nirodana omaly talata hariva. Navoaka ny Seny omaly tao amin'ny bloc administratif Ampiskina ny vokatra vonjimaika ofisialy tamin'ny fifidianana ho ben'ny tanàna sy mpanolontsaina eto amin'ny faritany Mahajanga. Teratany Belge no nisalotra ny fanamiana mavo nandresy teto Mahajanga nandritra ny fifaninanana azakazaka bisikilety fihodinana ny Madagasikara. Ireo no lohatenim-baovao arahinao amin'ity alarobia fa 1 ambin'ny folo ny volana Desambra ity, tateriny Anise Rasimandimby. Alarobia fa 1 ambin'ny folo ny volana Desambra 2024 fotoan'ny fampahalalam-baovao eto amin'ny radio telenakay amin'ity antoandro ity. Manatra ny araba tompoko lasy tompoko vavy, manasanao anaraka ny vaovaontsika hatramin'ny farany. Vaovao mikasika ny toetry ny andro no entintsika isantarana ny fotoana momba n'ilay rivodoza Belina izay efa nivadika andro ratsy izy amin'izao fotoana izao. Omenanao aiza ho aiza ny toerana misy azy, ahoana inona ny tsara ho fantatra mikasika n'izay andro ratsy izay. Toy izao indray ny fandehan'ny rivodoza Belina. Omaly tolakandro talata tamin'ny 3 ora teo dia tao amin'ny distrikan'ny Belotsirbina no nisy ny ivon'ilay andro ratsy Belina. Ny enatrano ny heriny ka 470 km isan'ora ny rivotra entsiny izay arahana tafiotra 580 km isan'ora. Mikisaka mianatsimo izy ka mahafaka 310 km isan'ora. Mbola itoy ny orana any amin'ny faritry Melaky sy Menabe ary tombanana ho betsaka izany. Tombanana ho levona an-tanety any atsimo andrefan'ny Orombe iny izy amin'ity andro ny alarobia fa 1 ambin'ny folo ny volana Desambra taona 2024 ity. Toy izao indray ary ny filazana loza. Miloko manga, mila melo hatrany, ny faritry Menabe, Maintirano, Morafeno be ary Antsalova iny. Filazana miloko mena mikasika ny abetsahan'ny rotsakorana kosa ny an'ny faritry Melaky sy Menabe. Foana avokoa ny filazana loza ho an'ny distrika hafa rehetra na ara izany. Ny mpampiasa ranomasina eo anelanelan'ny Besalampy sy Morondava dia entanina tsy andrika mandra-pahalasan'ny loza. Izay sy izay ny makasika ny fizotry ny andro ratsy Belina tamin'ity andro ny alarobia ity. Vaovao eo amin'ny tontolo ny fifamoivoizana kosa indray misy bajaj iray izay tafiditra amina fourrière eo anivon'ny commune Ambonivohitry Mahajanga amin'izao fotoana izao. Efa tapitra ny fehim-potoana izay tokony hitazonana n'ity bajaj ity, anefa mandraky ity androany dia mbola tsy fantatra ny tompony ary mbola tsy tonga teny amin'ny tompona andraikitra mikasika n'izay fourrière izay ihany koa ny olona izay milaza fa tompony ilay bajaj. Misy ny fanadihadiana fampafantarana mikasika n'izay ataon'ny Aldora Kotarlala. Tsy fantatra mazava ny tena tompony ity bajaj izay tafiditra fourrière ato amin'ny commune Ambonivohitra Mahajanga ity. Raha ny fantatra efa namidy ny tompony teo alohan'ny bajaj nefa mbola tsy niova ny anarana ao anatin'ny taratasiny. Etsy andan'izay koa nefa tsy navita ny renouvellement ny licence ny bajaj hatramin'ny taona 2024. Io bajaj io dia ny chauffeur nanderana azy dia napetrakany tamin'ny station iray. Hoe aperako hoe tozy fa avy eo niverina eo akanazy dia tsy niverina intsony io chauffeur io mandraky ny anketia dia nitaraina taty tampoka moa ny tompon'ile station zany hoe misy bajaj eo tsy fantatra anay izy ny tompony chauffeur hatramin'izao tsy tonga hoe naka ny bajajiny ka gaga izay dia jerevanay tato moa le tompony dia nitaraina numerony dia nantsony ben'ny tanàna le olona dia milaza amin'izay koa le olona hoe fa tsy anazy le bajaj fa efa namidina. Dia eto izay dia tsy sasatra miteny tompony andraikitra isika rehetra izay manana bajaj dia raha mbola amin'ny anaranao re tompony ny bajaj dia tompony andraikitra ianao ka tokony manantona aty aminay milaza fa hoe namidiko ny bajaj ary tokony manao mutation. Fa raha ohatra mbola amin'ny anaranao ny carte grise, mbola amin'ny anaranao ny patente, mbola amin'ny anaranao ny rehetrarehetra dia tompony andraikitra ianao. Sanatria nanao zavatra tsy manjary tany le olona, nanangalatra le olona
dia tsy fantatra ny fanjakana fa hoe efa namidinao ny bajaja fa zay misoratra amin'ny carte grise zay misoratra amin'ny lisansia izay ihany tompo izay ihany fantatra ka eto dia tsy sasatra miteny hoe miangavy atsika rehetra rehefa mamarotra bajaja ireo tompokoa dia fitao aingana ny mutation na makanesa ty aminay ary efa mametraka an'izay izahay hoe rehefa midy ny bajaja dia tsy maintsy makaty amty amin'ny tompona andraikitra mampilaza fa hoe samy nanarako tsony dia hovanay le adresa amin'ny anaran'izay olona mividy ka eto izay dia milaza ho an'io izay olona tompony bajaja iny oka re tompo mba andalo aty aminay satria tsy identité mihitsy tsy fantatra mihitsy hoe izy io tompony bajaja io amintsika miteny zao fa le olona nivarotra moa anaty mbola mitady azy satria miantso amin'ny numéro-ny le olona zay misoratra aty ny voniny mihitsy le telefôniny dia anatiny mbola mitady izay hoe aiza hitana raha mahery zao teriko zao izy dia tongava aty re tompoko fa aza miandry zao ho tongany aminao fa raha za tongany aminao dia tompona andraikitra ianao satria tsy maintsy hiditra procédure isika. Andrasan'ny tompona andraikitra eo anivon'ny commune ny mety tompony ity bajaja izay tafiditra Fourera ity tokony ianao fanovana anarana ao anatin'ny taratasy ihany koa ny mpividy sy ny mpivarotra rehefa namidy ny bajaja. Fa trangany zavatra iray niseho teto Mahajanga omaly nirodana ny trano eva iray ho an'ny toeram-pivarotana lamba teny Mahabibo iny tsy nisy ny olona naratra vokatry ny firodana izany toeram-pivarotana lamba izany tsy fantatra mazava kosa inona ny tena antony na tonga n'izao fahasimbana izao. Alidora Kotary Lalatra stand lehibe iray ho an'ny mpivarotra lamba eny Mahabibo no nirodana tanteraka ny talata 10 Desambra riva tokony tamin'ny fitora teo. Tsy fantatra mazava ny tena antony nampirodana ity stand ity, tsy nisy ny naratra raha ny fanazavana ireo nanatry maso fa nampanazavana. Any amin'ny Fokotany Manga moa zany no nahitana trangan-javatra accident zany le izy satria misy stand confection vente confection eo amin'ny lalana miditra Mijabany Fisy io amin'ny ilany varatra dia nirodana. Efa nirodana moa le izy dia maro ny olona nitangorona dia raha tonga teo moa zahay dia nametraka ny olona teo fa hoe misy olona voatsindra ao anatiny dia avy hatrany zahay niantso any pompier dia niantso any directeur ny secours dia rehefa tonga teo ny pompier zany nijerena avitra somatsara le olona tao fa tsy sainana foy zany tsisy naratra fa aminay zany dia tokony jerena mandrakariva ny resaka stand satria ny stand zany aminay zany tsy tokony atao fixe mba ialana amin'ny toy izao satria mety variana isika hoe io stand fa tsy voara-maso tsony hoe ny atanjaka n'ilay stand na inona ka raha izay manokana no anontaniana dia hoy izay hoe aleo arana ny arifenitra mikasika ny stand mba stand démontable daholo ny atao mba tsy sina accident toy izao. Mahakasika ny fomba fahitako anazy io zany tena marina dia hita mihitsy aloha zany voalohany indrindra eo amin'le resaka hoe norma le tokony arana ho an'ny samy mpiara-mivarotra eto amin'ny Fokotany Manga eto dia tena tsy azo heverina mihitsy zany io resaka montage na installation standny zareo io raha ny tena marina. Faharoa manarakaraka an'izay tsy hoe inona ny olana mahatonga an'le hoe fitsoahan'le stand mety hoe vokatry ny hoe mavesatra loatra ve fa za zany mametraka foana zany amin'le resaka fanajana an'le fenitra izay iraisana raha mpivarotra rehetra ato anatin'ny Fokotany Manga mba ho andehantsika mba hanara-dalàna fa tsy ankinina amin'ny fahafantarana olona zany le fanaovana fananganana le stand satria zao mivokany rehefa tsy nanaiky an'le hoe stand démontable atsika hatramin'izay araka ny fanarahana sy ny fampidiniana ary ny fivoriana farany izay niarana tamin'ny monsieur le maire sy ny chef Fokotany tamin'izany fotoana izany dia za zany manentana foana hoe aleo foana manara-dalàna satria le fahafantarana olona manjary lasa miteraka fananaovana foana lasa ohatran'izao mivokany lasa miteraka voka-dratsy ohatran'izao. Ity lalana ity dia accès principal ity lalana ity ifamezivezen'ny be sy ny maro izy ity dia natao ho an'ny olo maro fa tsy natao ho an'ny olo tokana fa amin'ny zareo zany raha ny fahitako ny zavatra ataony zareo dia lasa ohatry hoe
natokana hivarotana izy io fa tsy natao lalana satria raha miditra eto anareo a tsisy bajajy tafiditra eto tsisy tomobila tafiditra eto manoloana ny zava-nisy teny mahabibo ity tokony ho isetrany fanaraha-maso ataony tompon'andraikitra avy anivon'ny komina ambony vohitra Mahajanga mba hialana amin'ny loza izay mety iseho toy izao. Mandray vahiny zany ny fotoan'ny fampahalalam-baovao antoandro vahiny voalohany ny raisitsika eto namana mpiara-miasa eto amin'ny radio télé nakay mirahavavy no vahiny sitraka rahariny zatovy mpanao gazety no sady tompon'andraikitry ny fandarana lekatita mikasika an'izay indrindra no antondy ho resadresantsika eto rehefa avy eo mikasika an'io lekatita io zita tompon'andraikitra misahana ny resaka varotra eto anivony orinasa miaraba anareo. Arotsika vetrany ny fampafantarana ny mikasika ny lekatita efa hitatsika ihany ny dokam-barotra mateti-piavy eto amin'ny radio télé nakay momba n'izay hoe etsika iarahana amin'ny lekatita izay ny tompon'andraikitry ny fandaharana no vahiny eto ino ny zavatra ho isy ho ataontsika eto amin'ny radio télé nakay. Dia mbola mamerina ny araba ho antsika rehetra ny tokantrano any araka nambarana anisy teo dia misy ny fifaninanana ankira izay andraisan'ireo sekoly anjara izany hoe ireo ankizy kely ao anatin'ny sekoly no mandray anjara ao anatin'izay lekatita spécial Noël izay anataontsika hoe lekatita spécial Noël satria miompana betsaka amin'ny fety Noël tsika izao anisy izay indrindra mba hoe andraisan'ny ankizy anjara raha tamin'ny herintaona dia anisy ny fandaharana izay nataontsika teny anivon'ny sekoly amin'ny tindray mitoraka ity kosa dia aseho antsika antsehatra mihitsy izany amin'ny alalan'ny manao ireo ankizy ireo lekatita spécial Noël dia fifaninanankira araka nambarako teo andraisan'ireo sekoly anjara eto an-tampon-tanànan'ny Mahajanga sekoly misa 9 zao no mandray anjara ao anatin'izay ary faninana amin'ny alalan'ny hira amin'ny alalan'ny dia amin'ny alalan'ny sketch ireo ankizy ireo zany hoe ny sekoly anankiray dia mandray anjara ao anatin'ireo zavatra anankitelo ireo ary tsarainazy ireo mivantana zany izy io misy ny mpitsara izay avy amin'ny RTN sy avy amin'ny antoko maromaro zany ny tsaran'izy ireo ary misy araka zany fifaninanana zay dia misy ny maharesy misy ny mahazo voalohany misy mahazo faharoa fahatelo araka an'izay filaran'izay fifaninanana dihy sketch ary hira sekoly valo no mandray anjara amin'ity lekatita spécial Noël ity taona 2024 rehefa mivoaka ny vokatra manahoana indray inona ny zavatra mety ho azo tombony ho an'ireo sekoly izay mandray anjara sy mivoaka ho mpandresy. Amin'ny mahafifaninanana zay dia tsy maintsy misy ny fanomezana omenan'ireo ankizy ireo izany hoe zay ankizy kely rehetra mandray anjara ao anatin'ilay izy dia tsy mody maina fa misy fanomezana kely avy amin'ny RTN daholo fa kosa ho an'ireo mahazo ny voalohany dia mahazo fanomezana miavaka avy amin'ny RTN ihany koa ary indrindra ireo sekoly izay mitazona ny anarany izay mahazo voalohany izay dia mahazo fahatsiarovana avy amin'ny radio télé nakay ihany koa. Ny daty ny 12 Desambre no anaovana ny etsika efa mandeha ny dokam-barotra hita anatin'iny dokam-barotra iny ny toerana anaovana azy ny vidim-pidirana tsy ahivontsika amin'ny alalan'izao fandraisana vahiny izao no mikasika an'izay. Sotranao anisy araka ny teny sitraka teo efa mizara be zahay izao satria efa keka ny fotoanany 12 Desambre dia efa misy be mandehandeha any ny ekôly moa efa nanaterana be ihany koa fa ny mpiara-miasa rehetra ho antsika izay te hiala voly satria kiazo koa tonga ao anisy amin'io hanafana ny lanonana ho antsika ankizy kely ray aman-dreny izay te hampifalifaly ny zanakatsika amin'io fotoana io dia efa misy ny fivarotana be afaka mandeha tia mivantana amin'ny RTN na ihany koa mahita an'ireo mpiara-miasa rehetrarehetra ireo dia afaka manantona ny zareo satria misy be ny tsirairay ihany dia any an-toerana koa azadino fa misy fivarotana be 5000 francs izay vidiny be izay dia nalafo amin'ny vidiny mirary dia mirary izay be ny lekatita spécial Noël izay. Ohatrinona le mirary? 5000 francs. Na arivo ariary. Eny ary ny fanamafisana ny toerana anaovantsika ny etsika. Ny toerana anaovantsika ny etsika dia ary amin'ny polisy mangarivotra amin'ny salle bavatabe ao ny anaovantsika an'izay fietsika iarahana amin'ny radio télé nakay izay sy ny ankizy maromaro izay nyteneny sitraka teo fifaninanana ny atao amin'io dia hira ary etsika maromaro misy koa ny kiasy
zay anafanana ny lanonana atsika manomboka amin'ny 2 ora izy io ao aka miafara am'izay iafara atsika zay afatsika afapo zany hoe afapo ny ankizy tena afapo de miravana atsika amin'izay zany hoe sady mahita ny lanonana miaraka amindreo ankizy kely tsika fifaninanana no mbola miala voly miaraka amin'ny ekipa ny kiasy mazava ho azy fa ho hitantsika ao zany ny ekipa rehetrarehetra zay tariny mosa baba itibary fanentana avy amin'ny sitraka ya ary nambara teo zay dia manentana atsika rehetra ao amin'ny efitra ny malalaka ny polisy mangarivotra ny fotoanatsika amin'ny 2 ny volana desambra alahady izy io nezahana mihitsy satria marobe reo sekoly zay manatanteraka ny goûter de Noël ao anatin'ny zoma sabotsy de ny safidina mihitsy ny lahady amin'izay koa ny ray aman-dreny mba tsisy miasa de miala voly miaraka amin'ny ankizy kely daholo amin'ny fotoana io amin'ny 2 ora de fa manomboka ny hetsika atsika ka aza misalasala tongava daholo mijery ny fifaninanana fa mahafinaritra be ho any ankizy kely rehetrarehetra ho avy eo dadabe Noely amin'io izara bonbons biscuit ho antsika rehetra dia tongava fa mahafinaritra be ny fiarahantsika amin'izay 2 ny volana desambra izay ataoko fa na de fety natokana ho any ankizy izy ty tsy ambany zavatra efa fantatra atsika rehetra ny RTN rehefa manao zavatra tsy maintsy hipoka be zany ny lanonana zay ho tanterahana amin'ny alahady 2 desambra lekatita spécial Noël zay vidim-pidirana ariary eny amin'ny salle polyvalente ny police nationale eny mangarivotra no anaovana azy zay manomboka amin'ny 2 ora tolakandro satria miaraka amin'ny ankizy io atomboka lolo zany ny lanonana eo ihany koa kiasy zay anao hetsika mivantana miaraka amin'ireo ankizy kely ireo zay ny mikasika niny makasitraka ny sitraka Raharonjatovo mpanao gazety namana eto amin'ny RTN no sady tompona ndraikitra ny fandarana lekatita zay mandesaky ny alarobia tolakandro eto amin'ity fahita lavitra ity sorany ihany koa zita mpanentana izy no sady tompona ndraikitra ny resaka varotra eto amin'ny orinasa misy ny filazana zay voaray amin'izao fotoan'ny fampahalalam-baovao izao alohany eny izatsika ny vaovao manaraka indray filazana zavatra very kitapo iray na sakado pochette chéquier portefeuille ahitana carte bleue, carte de résidence, permis de conduire amin'ny anarany Andriamatoa Bernard Gagnardo. Tao anaty tomobile teo ampasika izy io devant ny dentiste ampitany terrain lycée Philbert Tsiranana. Antsoy ny laharana 032 26 082 15 na 034 76 882 74 ho anao zay mahita an'izany sakado izany. Misy valisoa ary tsy misy arakaraka. Ho anareo mpianatra anala fanadinana BEPC sy baccalauréat, ity cours succès, cours succès, cours succès. Cours BEPC, bac à toute série, cours du soir lundi au vendredi et samedi toute la journée. Mpampianatra efa manana traikefa, toerana ianarana ao amin'ny EPP Fraisana abattoir ampitany farany ligne 12. Saram-pianarana mirary, fanazavana fanampiny sy fisoratana anarana EPP Fraisana na antsoiny ny telefônina 032 55 659 91 034 56 018 01. Miandranao ary vonina andray anao ny cours succès. Notre objectif, c'est votre réussite. Fa toerana iray zay mampianatra no mampiofana arakasa eto Mahajanga zay efa fantatry ny besiny maro ny ao amin'ny CFPE Omega eny amin'ny fokontany Manjarisoa no ahitana azy. Betsaka ireo mpianatra zay efa nanovo fahalalana tao amin'izany toerana mpampihofanana izany. Betsaka ihany koa efa nahita tombontsoa tamin'ity CFP Omega ity. Mbola mitohy ny fampianarana ary mbola mandray olona ry zareo amin'izao fotoana izao. Fanampanazavana. Miarabantsika rehetra zay manaraka izao fandaharana izao. Rahantsika malala fa tsy ho ela dia higadona ny fetin'ny Krismasy, ny fetin'ny faran'ny taona. Ny fety tsy sakafo koa nefany azo lazaina fa tsy dia tena malaza. Izany indrindra no ahatongavanay eto zany mba hampafantatra antsika rehetra eto Mahajanga fa misy fianarana manokana izay atolotry ny CFPE Omega ao Manjarisoa mba hiatrehantsika ity fety faran'ny taona 2024 ity. Tsy inona izany fa fianarana manao glasy ary fianarana manao gâteau. Ny fianarana manao glasy dia vita ao anatin'ny 3 andro monja ary ny fianarana manao gâteau dia ao anatin'ny 7 andro monja.
ary tompontsoa manokana izany satria raha ohatra ianao a ka mpiasa birao a dia afaka misafidy zany ianao a nanao a cours du soir ary ohatra ianao a tsy mpiasa birao dia afaka misafidy indray a anao cours du jour. Miavaka izy ity satria tsy hisy indray zany a raha tsy afaka elaela any amin'ny vacances amindray ko noho izany dia tianay a miantso anareo a araraoty izao varavarana misokatra ao amin'ny CFP Omeka zao a mba hianaranao karazana gâteau ary koa hianaranao a karazana glace. Ny fianarana glace a dia hianarantsika glace zay fantatsika rehetra zany le atao anaty cornet reny a, ao koa ny loli a, ao ny sorbet a, ao ny fianarana eskimo a, ary indrindra ampianarana koa ny fomba fanamboarana an'ireny cornet reny. Io tsy hoe mila manana fitaovana ary fomba ianao hoe mbola hividy sorbetière sy ny sisa fa amin'ny fomba tsotra fotsiny dia ahafahanao a manatanteraka izany a fanamboarana glace zany ary ao anatin'ny 3 andro a dia ho hainao reo. Ny 4 andro indray dia hianarantsika ny karazana gâteau, ao ny génoise a, ahitanao reny gâteau mariage reny zany a sy ny mocha sy ny sisa, ao ny pâte feuilletée a zay ahitanareo an'ireny millefeuille reny a, ao ny pâte à choux a ahitanareo an'ireny sine isan-karazany reny a, ao ny pâte poussée a ahitanareo ny fanamboarana cake sucré a, ny cake salé a, ny madeleine sy ny galety, ary tsy adiny koa ny pizza, ny pâte levée feuilletée a izay hianarantsika an'ireny pain au chocolat reny, ao koa ny fianarana momba ny brioche zany ao anatin'ny pâte levée zany, ary misy ny pâte brisée a hianarantsika ny quiche lorraine, ary farany a dia ny pâte sucré na ny tarte. Kanefa ny gâteau anankiray raha tsy misy a haingony décoration zany dia tsy manintona koa izy, ka hianarana ao anatiny 4 andro koa ny fomba fanaovana décoration ny gâteau rehetra. Raha azonao zany dia ao anatin'ny 4 andro dia hoainao avokoa ny karazana gâteau a fantatra amin'izao fotoana izao. Ka dia valala hono re tompoko tsy indro mandry am-bavahady ka dia araraoty. Ny tombontsoa dia izao, indray mandeha any ianao mandosara-pianarana dia tsy mandoa ingrédient ntsony ianao a fa dia mianatra, ary fa manaraka izany tsy vitany hoe mahay fotsiny ianao a fa ny zavatra vita eo koa dia mbola azonao hoanina ary azonao entina motokoa. Ka misy tahaka an'izany indray ve ny ahitananay zany a dia CFP Omega Manjarisoa lalana mizotra ho any amin'ny assurance mama iny a, mandeha bajaj nareo aiza zany CFP Omega zany a, hitan'ny bajaj rehetra angamba izy io a. Raha ohatra indray ianao te hiantso anay amin'ny Laratarby dia azonao ataony miantso ny 032 averiko 032 40 177 61 averiko farany 032 40 177 61. Ny toerana riavana dia tena voafetra de voafetra, ary amin'ny talata izao no hanomboka ny fianarana. Koa dia mahazo mananteny ianao a fa handia fety mahafinaritra amin'ny taona 2017 ity a vokatry ny fianarana izay azonao a tao amin'ny CFP Omeka. Ka dia tongava ary manampina anay, sotra indrindra tompoko. Mitoy ny vaovaontsika amin'ny alalan'ny fandraisana ny vahiny eo amin'ny page sosialy, zay no anoizatsika azy ity. Ry zareo avy ao amin'ny fisoami na ny fikambanana Soalala Miray no miakatreto. Ny filohan'ny fikambanana Andriamatoa Ibrahim sy ny mpanolotsaina amin'izany fikambanana fisoami izany Andriamatoa Dada, miaraba anareo. Miaraba anao Anisy. Iresaka atsika mikasika ny district-ny Soalala satria ny fikambanany Soalala Miray zay no iakaran'izy ireo eto amin'ny plateau radio télé nakamy ty antoandro ity. Nisy ny fahavoazana tao amin'ny district-ny Soalala no ny fandalovan'ilay rivodoza Belna farany teo. Président, omenanao ny fitenenana. Mamelay Anisy iarahaba vahoakany Mahajanga tsy ankanavaka, ary mamelay vahoakany Mahajanga mba
hiaraba manokana vahoakany Soalala. Akory alitsika jiaby vahoakany Soalala, akory olagna izay mandalo amitsika. Eto tonga eto zahay amin'ny agnarany fikambanana fisoami na fikambanany Soalala miray. Tsy tantara ovaovao fa niregnitsika jiaby vahoaka malagasy teto a Madagasikara ny fahavoazana araka ny fitenenany anisea anazy fa tena ahitsiko hoe fahapotehana nandalo ao amin'ny distrikiny Soalala. Potika tanteraka tanànany Soalala raha reo mpanao statistique milaza hoe 80% no fahapotehana nisy. Zahay zanaka Soalala dia hiteny hoe 98% ny fahapotehana misy tao tamin'ny distrikiny Soalala. Izay indrindra no nahatonga nanay niakatra eto amin'ny plateau nohon'io arety na faty aza mety ilazagna anazy satria misy olo maty mihitsy tao tamin'ny commune Soalala tamizay hikaiky zanaka Soalala tsy ankanavaka. Tonga eto zahay tsy mikaiky pikambana ao anatin'ny fisoami fa mikaiky zanaka Soalala jiaby ary mikaiky koa zahay zagniny olo tia hagnatriky fivoriana izay atao amaray amtelo ao amin'ny école islamique Ampaska Sheikh Ali Almas. Amtelo arivo amaray atsika mivory handinika atsika hoe ino fomba mety atao ahafahatsika magnampy kely izay favoazagna misy ao an-tanindrazantsika. Araka ny teniko teo hoe zahay tonga eto tsy mikaiky pikambana ary mikaiky zanaka Soalala jiaby, baka eo mbola mikaiky koa vahoaka malagasy zagniny liana, zagniny malahelo hafaka magnatrika an'io fivoriana io. Tegna tsy agniliky mihitsy zahay satria dinika tena avolenta ho atao ao mba hafana mijery kely an'ireo fianakaviana misy agny amin'ny distrikiny Soalala. Izay ny tena antondia eto indrindra ny mpanolotsaina amin'ity fikambanany Soalala amiray ity mbola manatevina ihany koa izy ary manana afatra omena ho an'ireo avy amin'ny distrikany Soalala mila ravinahitra eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Monsieur Dada. Sotranao anisy nanome fitenenana miarabanao manokana ary miaraba ny vahoakany Soalala ary miaraba ny mpanaraka an'izao vaovao amin'ny RTN zao. Manohy ny tenin'ny président teo iarahantsika mahalala fapotika ny tanànatsika ao Soalala. Angamba fotoana zao ahafahantsika mitambatra mifanome tanana amin'ireo namatsika any amin'ny tanàna. Marina fa atsika monina ty Majunga maheno atsika mety mahita amin'ny télévision amin'ny anao manjery rehetra fa angambany fotoana ifanapiatsika amin'ireo namatsika reo fa iarahantsika malala fa raha ohatra izay mbola cyclone nandalo tao amin'ny faritra Soalala ity no tena cyclone nanimba be io tanànatsika io. Ka eto atsika tokony hifanampy hifanome tanana mba hatsapahatsika fa hoe mirahina marina atsika zanaka Soalala monina eto Majunga. Na de zany koa ara ilaina koa anareo izay na de tsy zanaka ny Soalala ara fa ianareo monina Majunga izay mahatsapa fa niarany loza io Soalala io. Ka eto izahay zany miantso andao atsika ho tonga eo amin'ny centre Sheikh Ali Almas amaray 3h eo zany no amolavolantsika handinetsika hoe ino no tokony ataotsika mba ahafahatsika zany anome tolotanana an'ireo namatsika sy fianakaviantsika reo. Izany tsy hanavana araka ny teniko teo fa na de tsy zanaka Soalala anao fa mba manana alahelo anao any Soalala io de mitongava fa hiara idinika sika ahafahatsika hanampy an'ireo namatsika reo. Tsara ho marina eto fa mety misy tsy mahay hoe aiza misy centre Sheikh Ali Almas fa raha miala eo amin'ny brocatera anao mahitsy amin'ny lalana mandiha amin'ny Jirama iny tonga lohaloha eo misy école zay. Ary centre Sheikh Ali Almas araka ny teny namana teo hoe école islamique izy io
fa tsy anavana hoe karaha sao de mieritreritra anao fa tsy hoe islamo zao ty de hoe tsy ho tonga ao mitongava fa ho atsika rehetra avy soalala io zanaka soalala tsy anavana zany ara-poko na ara-finona fa mitongava fa vona iaraha manana izy io ka mitana ataotsika hoe tete mahafeno barika zany rehefa mifanampy atsika tonga ihany ny lehibe izay tadiavitsika marina fa ny fanjakana fa manao ny anazy fa atsika koa zany tsy ravitavitanana am'izay fa manao zay tsy rahambitanaatsika mba hatsapanynamatsika reo fa hoe tsy manary andreo atsika na dia temazenga fa miara-miombony alahelo sy miara-miory amindreo izay ngambany anise makasika niny ary tiako anafisina kely eto koa zany fotoana mba eritreretantsika hoe ahoana ny fikambanatsika soalala io fa anisan'ny matoritory izy io raha eto mazenga ka angamba tonga fotoana hitambaratsika mba ahafahatsika mipetraka bloc raiky ambelatsika ny ampopolitika ny tsy fitovia fijery fa andao atsika hifanampy hifanometana izay le antsona hoe voinkava mahatratra ozy izy ny fitenenana malagasy ny distrikany Soalala dia iray amin'ireo distrika enina mandrafitra nyty faritry boeny ity président fikambana ny Soalala amiray asitsika resaka ihany izy io fiantsona ihany koa ndreo olona zay mbola varomarina sy ny fanentanana farany amarana atsika ndesadresaka avy aminao filoha misaotra betsaka anise fa tonga eto foana ma zahay amin'ny fikambanany Soalala miray na fisoamia efa volagna maromaro atsika tokony ifandindinika bureau tokony hivory handinika zay fomba hamelomana ny fikambanana io araka ny teny conseiller teo hoe natory za fa nyteny anazy hoe tena toratorana mihitsy le fikambanana tato zay ka tsika amin'io andro maray io baka mivory mandinika ny olagna izay misy Soalala io tokony fa handinika sahady koa tsika izay fomba hamelomana tanteraka anio fikambanana io zao ma efa elaela zany taraka anio fikambanana io ary efa nangataka zao hoe mba mangataka zao isoloagna anakay amin'ny fitaritana anio fikambanana io eo angambany atsika efa afaka mandinika sahady hoe iza ny tokony ho atao mba isolonakay hitarika anio fikambanana io miala na ijanona kely amin'ny mahapitarika fikambanana fa tsy ijanona kosa mahapikambana ao anaty Soalala ary vonina handray anjara mavitrika na amin'ny lafiny tsara na amin'ny lafiny ratsy rehefa Soalala io no horesay ary vonina hanakalo tegna mihitsy raha ohatra ka olagna ny Soalala no horesay eto zahay zao zany mafa manao teny fanentanana mba andesiko mamaragna azy miangavy lahy tena miangavy eto tsy agnavagna na ray aman-dreny izanao na izanao na zanak'izanao rehefa mba managna lio avy ao Soalala nao mba miavia mba ho mariky fa hoe agnisan'ny malahelo misy publication nataoko tamin'ny Facebook zao ny teny hoe rariny raha ohatra ka malagasy jiaby tokony andray anjara ary fandraisana anjara io maro karazany na dia aza anao ny teny hoe mampalahelo Soalala zagnahary mbo agnavotra nanareo zagnahary mbo anarina anio efa nandray anjara anao zay ary mariky ny fitiavagna zay koa manentana nantsika jiaby zanaka Soalala na tsy zanaka Soalala mba ho tonga hivory amaray io mba hahafahatsika mametraka fa hoe vonina tsika ary mitia anio Soalala io ary Soalala io dia agnatin'ny Madagasikara malagasy izy io malagasy jiaby tokony miara miomboka alahelo amin'ny favoazagna izay mahazo azy misaotra ny filohan'ny fikambanana fisoami fikambanana Soalala miray Andriamatoa Ibrahim isorana ihany koa Andriamatoa Dada zay mpanolotsaina ao anatin'izany fikambanana izany nampafantatra ny fandaram-potoana mikasika an'izay fivoriana izay dinika zay atao mba ahafahana manampy ny ao amin'ny distrikany Soalala noho ny fahapotena zay nisy vokatry ny fandalovan'ilay rivo-doza Belna farany teo iny mirarisoa hoanareo sotra betsaka tosytsika ny fotoan'ny fampahalalam-baovao eo amin'ny resaka fifidianana omaly no namoany seni
ny vokatra tamin'ny fomba ofisialy vokatra vonjomaika teny amin'ny bloc administratif raha ho antsika teto amin'ny faritra boeny no nampafantarina mikasika an'izay mpanao gazety radio télé nakay Aldora Kotoarlala ny teny antoerana. Navoaka tamin'ny fomba ofisialy ny tolakandro ny talata 10 Desambra ny vokatra vonjomaika feno avy anivon'ny Seny ho an'ny faritany Mahajanga nandritra ny fifidianana ben'ny tanàna sy ny mpanolotsaina munisipaly farany teo iny. Tao amin'ny efitrano fivoriana eny amin'ny bloc administratif ny Mahajanga no nanaovana ny lanonana rehetra. Ho an'ny commune Ambonivohitra Mahajanga manokana, efatra ny kandida ho ben'ny tanàna tamin'ny fifidianana farany teo iny. Ny iray amin'ireo ihany no tonga nanatrika ny famoahana ny vokatra tamin'ny fomba ofisialy. Mipetraka ny fanontaniana ho an'ny mpanatrika rehetra, inona no mety antony tsy nahatongavan'ireo kandida telo hafa. Nisaotra nivoaka ny Mahajanga ny tompon'andraikitra avy anivon'ny Seny noho ny filaminana niseho teny an-toerana. Isaorana n'Andriamanitra fa vita soa tsara ny famoahana ny vokatra nataon'ny structure doka teto Mahajanga izay vokatra vonjomaika izay naharitra teo amin'ny adiny 4 sasany teo dia arabaina nivoaka Mahajanga ary isaorana noho ny fahendrena izay nampisehony. Misaotra indrindra tompoko. Dingana manaraka ny fanjakana no mamaritra fa zao zany tsika zao ny ralina zao mamaky atsika zao. Ralina indray fanavoazana ny lista électorale. Zay zao mamaika dia zay no enjehina indray amin'ity Desambra janvier ty. Efa nalefa eo anivon'ny tribunal administratif eto Mahajanga ny vokatra rehetra ho an'ny faritra efatra atao anatin'ny faritany Mahajanga teo aloha dia ny faritra Boeny, Melaky, Betsiboka ary ny faritra Sofia. Ny tribunal administratif indray no tompon'andraikitra amin'ny famoahana ny vokatra ofisialy ho an'ny fifidianana ben'ny tanàna sy ny mpanolotsaina munisipaly. Eo amin'ny pejy ny fanatanjahantena kosa indray tamin'ny alahady lasa teo no nanaovana ny andiany voalohany teo amin'ny fifaninanana azakazaka amin'ny bisikileta. Fifaninanana iraisam-pirenena izy ity izay fiodinana ny Madagasikara eo amin'izay azakazaka amin'ny bisikileta izay. Firenena maro no nandray anjara tonga teto Mahajanga niatrika izany tamin'io alahady io. Isan'izany isika malagasy. Tena toerana ny mpanao gazety nijery ny zavanisy sy mitaritra ihany koa ny vokatra azo amin'izay fifaninanana izay. Marina moa fa dia hatramin'ny 15 ny volana Desambra izao ity fiodinana ny Madagasikara ity ao Anosy Antananarivo no anaovana ny famaranana. Ny lehilahy iray teratany Belge mitondra ny dosara larana fa 470 no nahazo voalohany nandritra ny fifaninanana iraisam-pirenena tamin'ny azakazaka amin'ny bisikileta fiodinana ny Madagasikara tamin'ny andiany voalohany izay natao teto Mahajanga ny alahady 9 Desambra teo. Ity mpiazakazaka amin'ny bisikileta ity zany no nahazo ny fanamiana mavo. Tany amin'ny larana fa 4 no nisy ny teratany malagasy tamin'ity azakazaka amin'ny bisikileta ity. Mazoni nanao ny dosara larana voalohany. Andiany fa 15 zao azakazaka amin'ny bisikileta izao fiodinana ny Madagasikara. Intelo amin'izao i Mahajanga no nandray azy hoy Mamson filohan'ny ligy amin'ny taranja azakazaka amin'ny bisikileta eto Boeny. Raha ny fiazakazaka androany efa toro-hevitra natao anazy mihitsy iny hoe betsaka ny bondy ao misy champion du monde ao. Mosolo mbola lavitra ny lela, mbola lavitra ny lalana fa zao no ataonao. Tsy tiany izy mitana point fotsiny zeo iny. Fa mbola lavitra ezaka iny mbola maro ny fikarana mbola lavitra ho an'ny Moramanga zay ho an'ny hiakatra ny Mandraka iny, hiakatra Marivolavo, hiakatra Mandraka, hiakatra Mirika Simy. Fa reo vahindreo moa zany efa isan-taona efa hitanay ny hoe point faible ndreo tsy afaka ny fiakarana reo fa gasy ny mafy ny fiakarana. Da mamety toro-hevitra anazy foana zany miandalana isan'andro mandram-paviny amin'ny lahady izay ao Antananarivo. Dia manoro hevitra anazy foana zany zay. Marina fa nahitana mpiazakazaka tokana avy eto Mahajanga tamin'ity fifaninanana iraisam-pirenena ity. Fahitako anazy aloha mafy le izy amin'ny fiatsefana azy zany mafy fa noho ny hoe zany mba nisinisy ihany koa le fanomanana dia afaka ny afy.
fa vonona zany tena vonona zao vonona iaro tanànatsika ty dia sorako manokana zany ny président tiky sy izay nanoana rehetra ary vahoaka ny mazeka izay nanome courage ana izay ny karakara nanome régime nanome torohevitra sy ny sisa. Mbola misy ny andiany faharoa Mahajanga mankany Ambondromamby amin'ity fifaninanana azakazaka ambisikileta ity nanainga ny alatsinainy maraina 6 Desambra ny mpifaninana tsy farana izany raha tsy amin'ny 15 ny volana Desambra hatrany amin'ny andiany fahavalo zay tanterahina any Anosy Antananarivo. Eo amin'ny resaka varotra kosa indray dia mandalo eto Mahajanga indray am'izao fotoana izao ary zareo avy ao amin'ny Chic by Fabiola mivarotra entana maro samihafa ny Chic by Fabiola, ny lamba, ny akanjo fitafy na ho an-dehilahy na ho am-behivavy, ho an'ny ankizy kely, eo ihany koa ny perruque, ny tissage, ny sac ho am-behivavy hita ao amin'ny Chic by Fabiola avokoa zay rehetra izay. Nanomboka androany efa teny amin'ny toerana mahazatra eo amin'ny tokotany malalaka ho an'ny sampandraraparitry ny tanora sy ny fanatanjahantena ny Chic by Fabiola araka izao fampahafantarana ny zava-misy izao tamin'ny maraina teo. Tonga eto Mahajanga ny Chic by Fabiola miaraka amin'ireo fitaovana maro samihafa avarotra efa nafantarana azy hatramin'izay. Ao anatin'izany ny lamba fitafy amin'ny lamaody maro isan-karazany tena fampiasa amin'izao vanim-potoana misy antsika izao, manomboka amin'ny ankizy, tanora, olon-dehibe ary tsy ankanavaka na vavy na lahy. Ho an'ny vehivavy manokana dia ny angarana izy ireo amin'ity fahatongavan'ny Chic by Fabiola ity. Ao anatin'izany ny fivarotana perruque, vrai cheveux, ny fanaovana kojakoja ny hoho sy ny fanatsaran-tarehy maro samihafa. Efa hitantsika vahoaka Mahajanga fa efa eto amin'ny devant Jeunesse Sport ny Chic by Fabiola rehefa maro ny tonga, efa maro ny nahazo ny perruque, vrai cheveux, ny tissage, ny akanjo, ny poketra zay hitantsika reo amin'ny sary maro be reo zany. Ny vidiny io za de spécial ho antsika vahoaka Mahajanga zany ka manentana antsika zany zay mbola any trano any tongava fa mbola jusqu'à dimanche zany zahay no eto amreo zaka zay nouveauté o za satria raha vaovao jiaby ndesinay tamin'ity fety fankalazana ny Christmas sy ny farany taona ity misy ny kapakapa, ny kiraro talon indesika mivavaka, ny tissage ary zay nividy taminay teto de mahazo souvenir na ny cadeau fanomezana. Raha ohatra zay anao ka mividy perruque zao de efa mahazo an'le cadeau de misy an'ity dada Benuel zay anaovako ty koa menanareo maimaimpona ka manentana ho za hoe malakilaky fa so perte zay tsy mahazo perte satria raha prix bojo zay tsy miteny tsy mahazo. Jo hitanareo zao niova mihitsy za satria ny andro mafana, lunette somary maventiventy manakina tsara le soratsika zeny. Bokeo reto le accessoire misy rehefa reto izy le montre, ny montre Rolex, ny zana zany ho zakatsika le resaka vrai marque eto amin'ny Chic by Fabiola. Ny poketra ihany koa reo izy reo natao misy anankitelo 375 mahazo poketra telo. Tsisy raha karazany koa fa anareo zay tsy mahazo apodiko foana perte. Boka eo aza mihaino resak'olo fa mila makatimy za aiza raha manjary zany, aiza raha nouveauté raha tsara zany. Fa aminay eto le famanjana fanitsanana tsara be. Tongava zany atsika zay mbola mihenahena any miza tsy manefa. Nasaraka anakay zao faux ongle, ato matsiro, perruque koa. Tongava maro atsika mafapo io. Afapo tsara mihitsy. Matsiro faux ongle koa perruque iny. Ty koa perruque matsiro, machérie, maviadiady. Ambonane. Ankoatra ny fitaovana maro samihafa efa nafantarana ny Chic by Fabiola teto an-tampon-tanànan'ny Mahajanga. Eo ihany koa ny fitondran'izy ireo ny entana vaovao toy ny couvre-lit amin'ny endriny sy ny karazany maro samihafa. Bokeo koa ty raha nouveauté couvre-lit anankiefatra nisan'izy ity zay Louis Vuitton misy maro be ny karazany izay nataonay tena mirary satria vrai coton nefany ny vidiny de mitsasaka mitovy ny Antananarivo. Raha misasaka izy tsy hoe ambokambony fa natao spécial Majunga zany ty raha ty.
ke anareo zay mila couvrir vaovao amizao akatoko ny Christmas farany taona zao zany de ety am devant jeunesse et sport izy jusqu'à dimanche ou za raha ohatra koa anao ka tsy ampy vola afaka mametraka avance tonga ny fotoana famaranana anazy de complet volanao de alainao ny entana na ny perruque zany na ny tissage zany na ny tennis zany na ny kapakapa afaka mametraka avance zany ianao raha mbola tsy ampy ny volanao zahay no tamin'ity fotoana ity de navana zany ianareo satria mba tiako ahazo jiaby vahoaka majanga jiaby na ho an'ny lehibe na ho an'ny tsaiky na ho an'ny lehilahy na ho an'ny vehivavy. Hitantsika eny amin'ny Chic by Fabiola ihany koa ny fivarotana ny montre maro samihafa, ny kiraro na ho an'ny lahy na ho an'ny vavy, ny saka zay natokana ho an'ny vehivavy. Aza miandry ela ary manomboka anio fa 1 volana Desambra ny fivarotan'izy ireo eny amin'ny Jeunesse Sport Mahajanga ary ifarana ny alahady ho avy izao. Aza miandry farany tsony fa miandry anao ny Chic by Fabiola. Zay ny zava-misy eny amin'ny Chic by Fabiola zay mbola mijanona eto Mahajanga izy ireo hatramin'ny alahady izao mitondra ireny entana maro isan-karazany zay hitantsika teo reny satria dia ankatoky ny fety tsika zao ny fetin'ny Noely na ny fetin'ny Christmas eo ihany koa ny faran'ny taona ary ny fandraisana ny taona vaovao 2024. Mbola ho isatrany ny fampahafantarana ny zava-misy eny amin'ny Chic by Fabiola ho hitantsika matetika eto amin'ity radio telenakay ity. Omenanao ny filazana tapany faharoa amin'izao fotoana ny vaovao izao. Filazana zavatra very, kitapo iray na sac à dos, pochette, chéquier, portefeuille ahitana carte bleue, carte de résidence, permis de conduire amin'ny anarany Andriamatoa Bernard Gagnardo. Tao anaty tomobile teo ampasika izy io devant ny dentiste ampitany terrain lycée Philibert Tsiranana. Antsoy ny laharana 032 26 082 15 na 034 76 882 74 ho anao zay mahita an'izany sac à dos izany. Misy valisoa ary tsy misy arakaraka. Ho anareo mpianatra anala fanadinana BEPC sy baccalauréat, ity cours succès, cours succès, cours succès. Cours BEPC, bac à toute série, cours du soir lundi au vendredi et samedi toute la journée. Mpampianatra efa manana traikefa, toerana ianarana ao amin'ny EPP Fraisana abattoir ampitany farany ligne 12. Saram-pianarana mirary, fanazavana fanampiny sy fisoratana anarana EPP Fraisana na antsoiny ny telefona 032 55 659 91 034 56 018 01. Miandranao ary voninandray anao ny cours succès. Notre objectif, c'est votre réussite. Vaovao eo amin'ny pejy ny finoana kosa indray tompoko lasy tompoko vavy vita tamin'ny alahady lasa teo iny ny fampiofanana sy ny lasy zay nataon'ireo scout teo ihany koa ny antiliny Madagasikara avy amin'ny fiangonana katolika eto Mahajanga. Tao amin'ny petit séminaire Masindapaoly no nanatanterahana izany tamin'io alahady jeudi rakotovao. Ny sampana mpianjoria avy amin'ny ekara Masindaky Xavier Mabibo no nahazo ny voalohany nandritra ny fifaninanana fanamboarana kojany lasy na rally technique nandritra ny lasy nataon'izy ireo teto amin'ny petit séminaire Masindapaoly ny alahady 20 décembre tolakandro. Notolorana fitaovana fisakafoana ampiasaina any an-dasy izy valo mirahalahy nahazo tamin'izany fifaninanana izany. Araka ny filan-kevitra ny faritra dia tapaka tao anatin'izay dia misy rally ny faritra izay homan'ny faritra Tsaramandroso. Zany hoe zany ity nandroany ity dia sampana mpianjoriana na ho azy tao anatin'ny faritra Tsaramandroso izay nahitana sapelle militaire cathédrale Mabibo Tsaramandroso. Zay zany dia nikojany lasy zany eritreretinay tapaka tao anatin'izay. Dia inona moa le kojany lasy dia latabatra any an-dasy zay nanan'ireo bandy kely ireo ao anatin'ny lasy no nasehonay nandroany io. Nasehon'ireo beazina ny ainan'izay faninanana zay. Tanjona zany dia ao anatin'ny fikambanana moa misy fanabeazana dia naseho mihitsy le fahaizana manavy manavanana zay ny an-dasy anehoanan'izay kojany lasy zay dia io raha zany hoe fanaka ao anatin'ny lasy zany dia naseho amason'olo zany. Io zany taloha io anatin'ny lasy any fotsiny dia zao zay naseho
hitany ray aman-dreny hitany rehetrarehetra ohatran'izao ny fiainanay any an-dasy tia latabatra nampiasanay. Samy namoaka ny teknikany avy ireo mpandray anjara, mpianjoria avy amin'ny antiliny Madagasikara, paroasy Mahabibo sy Tsaramandroso ary ny chapelle Masinda Joseph eny Androvo. Afa-po ireo mpandray anjara. Le izy moa zany lalao ara-piralahinana nataonay tao. Fa le mandresy moa tsy obiana dia le resy tsy akoraina. Amiko aloha le izy hoe fifandraisana bebe kokoa amin'ny hafa zany. Satria misy moa skoty hafa zao avy any amin'ny sasany any, mbola tsisy mifankalala fa avy ao amin'ny lasy ao zany dia mifanena reo. Ny fahitako an'ilay lasy zany tsara sady mampitombo saina. Le manatin'ny mamatotra, manisy lerany misy lasy indray dia afaka manao tanty ohatran'ny latabatra reny na amboarina izy. Na tsy nahazo loka zay dia faly foana fa efa navita tsara. Manaraka mahazo azy. Efa matetika ny lasy fampiofanana toy izao eo anivon'ny antiliny Madagasikara mba ho fanamafisana ny fanabeazana eo anivon'ny fiangonana katolika maneran-tany. Ny vaovao mikasika ny resaka tontolo iainana kosa indray nisy ny hetsika izay fanehoana ny fiarovana ny maki na ny varika teny amin'ny bord de la mer ny Mahajanga tamin'ny sabotsy teo no nanatanterahana n'izany. Fanentanana ny olona rehetra fa mila fiarovana ireny biby maki ireny arena eto Madagasikara izy io ka tokony ho arovana, izay no natao tamin'izany hetsika izany. Judith Rakotovao. Tandindomindoza sy efa lany tamingana ny varika na gidro na koa maki eto amintsika. Ity karazana biby iray ity mampiavaka ny Madagasikara eran'izao tontolo izao. Nisy ary ny hetsika voalohany no tanterahina teto amin'ny bord de la mer ny Mahajanga ny sabotsy 7 Desambra maraina niarahana tamin'ny ofisy paritry ny fizahantany eto Boeny. Ny varika rehetra eto Madagasikara zany dia tandindoza tokoa ary maro ny mahatonga izany isan'izany ny doro-tanety, ny kapahazo, ny fiazana sy ny fihinanana anazy ireny ary koa ny fitarimona azy ireny. Dia noho izany dia nanapa-kevitra izay no anty hetsika ity. Fa eran'ny Madagasikara dia misy ny varika isa-paritra dia misy ny varika mampiavaka anazy. Dia ho anay eto Majunga manokana dia misy ihany koa izay mampiavaka antsika eto amin'ny faritra Boeny. Ezahanay zany le izy ho tonga amin'ny farak'izay lavitra indrindra, misy olona eno an'le hetsika ataonay ity mba hatsapany fa hoe mahazava-dehibe amin'ny varika izay. Dia ezaka izay ara-iasa amin'ny olona hafa zany hoe hanantona ny olona ny fotony le mipetraka eny anaty ala moa mazava ho azy, fa ho an'ity hetsika ity moa zany dia ny olona eto amin'ny tanàna aloha zany no tratra. Sekoly vitsivitsy no nandray anjara tamin'ny fanentanana ny fiarovana ny varika teto Mahajanga ity. Itoy ny hetsika ary isetrany ny fanentanana matetika ho fiarovana an'ireo maki na varika ireo. Efa averimbenomben'ny moa zany fa ny varika dia anisany emblème eto Madagasikara, zany hoe akoatranazy hoe tsy hita eto Madagasikara dia anisany tena mampiavaka nositsika ity mihitsy ny varika. Dia hatramin'izay moa zany mbola tsy nisy hetsika lehibe teto Majunga, hetsika voalohany izy ity nanombohana azy. Mbola mieritreritra izay hikarakara hetsika ohatran'ity foana zany hoe rehefa nisy hetsika voalohany dia mety izy zany manaraka maromaro kokoa ny olona handray anjara, maromaro kokoa ny olona izay oliana amin'ity zavatra ity. Amin'ity taona ity moa zany noho ny fikarakarana dia mpianatra no tratra ny entanina hanao an'izy ity, aneo sy ampiseho an'ny olona eto manodidina hoe mandray anjara sy miray hina amin'ny fiarovana ny varika eto Madagasikara ny mpianatra eto Majunga. Samy tompona andraikitra ny rehetra amin'ny fiarovana an'ireo arena voajanahary sy ny biby manandanja eto Madagasikara toy ny varika na gidro na koa maki. Anisan'ny mahasarika mpizahatany ho aty amintsika ny fitsidiana azy ireny. Vaovao avy anivon'ny fokontany izy ity fanadihadiana izay natao tao amin'ny fokontany Marovato abattoir. Fantatra fa misedra olana ny ao amin'ny bureau ny fokontany Marovato abattoir rehefa mirotsaka ny orana satria dia dibo-drano ny ao anatin'izany bureau fiasany ny komity fokontany izany.
manoloanan'izay zava-misy izay dia nandray fanapaha-kevitra ny ao an-toerana misy ny fanatsarana sy ny fanamboarana ihany koa zay ataon'izy ireo amin'ity abatoara marovato ity fa indrindra ny ao anatin'ny bureau ny fikotany ialana amin'izay olana miseho isaky ny fahatongava ny orana izay toy izao ny fanampampanazavana avy amin'ny tompona andraikitra amboarina ny dalazy eto amin'ny bureau ny fikotany abatoara marovato ampiakarina ambony fa ambany loatra izany teo aloha misy ihany koa ny fanamboarana ny fefy manodidina nyity bureau ny fikotany ity tsy entreprise akory fa olotsotra ihany no misahana ny asa enday izy ireo no manatanteraka izany nao an'le fondation tamin'ny manodidina an'le trano zay tamin'ny herinandro teo zany de vita le fondation ivelan'ny trano de anao an'le dalazy atao anaty trano indray izy zay fa vita ny dalazy atao anaty trano de mety anakipaka kely an'le tafo indray aloha de apakatra kely an'le lohan'le trano de vita zany le lohan'le trano avy eo de mety analanala kely an'le fissure atsika de fa avy manaran'le fissure de handoko angamba de mapakapakatra kely an'le varavarana somary ivaiva kely reny de vita zay angamba de fa eo farandray aloha raha ny zava-misy dia diobodrano ny bureau ny fokotan'ny abatoara marovato rehefa tonga ny orana ialana amin'izay olana izay no antony anamboarana azy vola azo avy amin'ny vahoaka ihany no anaovana ny fotodrafitrasa hoy ny lehibe ny fokotany manambara ny fokotany abatoara marovato tsakanavaka fa ny adidinareo ny atsemboanareo no nambarana ity bureau fokotany ity tsy vola nampidirina amin'ny paosy na nohanina fa araka navoroko rony sesanareo ary nantaniko inona zavatra tokony atao eto amin'ny fokotany namaly ny antso anareo amboarina amin'ny bureau hatramin'ny faran'ny taona 2014 no anaovana ny fanamboarana eto amin'ny bureau ny fokotany abatoara marovato na izany anefa dia miasa toy ny mahazatra andavanandro ihany ny komity pokotany efa misy ny bureau hafa eto natokana andraisan'olona mba hafahana manodina ny raharam-pokotany zay ny ao abatoara fa ireo vaovao misongadina an-gazety no menantsika manaraka izao gazety piseho isan'andro eto Madagasikara nivoaka tamin'ity alarobia fa 1 ny volana desambra 2024 ity Judith Rakotovao Anisan'ny misongadina amin'ireo lohatenim-baovao an-gazety tamin'ity alarobia ity ny korontana misy amin'ny universitény Andrenjato any Fianaratsoa sy ny voka-pifidianana vonjomaika navoaka ny Seny. Ny gazetiko ny isa tarantsika azy lohateny lehibe grossiste ambody filao revidrevitra ny basy ny rofiny jiolahy ny vola sy ny finday ravalomanana rajonary mampianina nanao fanambarana iombonana manameloka ny tsy fanarahan-dalàna université ny Fianaratsoa ny adiny samy mpianatra mainy tranony degs hitantsika ao amin'ny pejy 3 ankoatr'izay dia miresaka mikasika ny fanatanjahantena ihany koa ny gazetiko Kosafa U20 nandresy ny club ny Barea tafakatra amin'ny manasa-dalana mbola miresaka ny rivodoza Belona ihany koa ny gazetiko ankizy roa maty telo tsy hita popoka 27 ny trabona any Soalala toizantsika amin'ny gazety tia tanindrazana université ny Fianaratsoa ny famoniny samy mpianatra potika ny fitaovana hitantsika ao amin'ny pejy 5 atahorana ny pesta mirotsaka mandroaka fako ny fanorilahy fisolokina avolenta tratra ireo jiolahy mpisandoka ho piasan'ny présidence hitantsika ao amin'ny pejy 9 ho an'ny gazety taratra kosa indray lohateny lehibe eo amin'ny pejy 1 fanafiana Antoandro Benanahary ambody filao ny revitra mibasy tranombarotra sinoa voaroba hitantsika ao amin'ny pejy 2 Université ny Fianaratsoa rotaky ny mpianatra ny vadika ho dorotrano sy fanimban-javatra ao amin'ny pejy 10 ministry ny fitsarana Randriana Solo Jacques hisy ministra teo aloha ahiditra ponja atoato ao amin'ny pejy 3 kitra Kosafa U20 tafita amin'ny manasa-dalana ny Barea ny Madagasikara ao amin'ny pejy 4 gazety Le Quotidien lohateny lehibe ao amin'ny pejy 1 Seny un timide mea culpa pour tenter de sauver la face Cyclone Belna fait des ravages à Soalala et Mahajanga. Transparence fiscale en page 2 Madagascar a fait l'impasse sur la convention de l'OCDE. La Gazette de la Grande Île. Député
mamono ny zony vahoaka sitraka ny vaovao hitantsika ao amin'ny pejy 10 Université-ny Andrainjato ny famono mpianatra noho ny CSS. Ho an'ny gazety Bôjy kosa indray atletisme te hiavaka i Mo Farah hitantsika ao amin'ny pejy 5 Ariary zato ampandrina orinasa manakarama olona atory hitantsika ao amin'ny pejy 4. États-Unis tsy natao any mahantra ny baolina kitra hitantsika ao amin'ny pejy 5. Farany dia ny gazety Jejo mpanao kidnapping ny fanenjehana tany amin'ny WC public hitantsika ao amin'ny pejy 2. Melvin sy Fontaine nanome cadeau de Noël ho an'ny ankizy sahirana ao amin'ny pejy 2 ihany. Ankizy vavy enina nietsika mbala velona milaza mahita lehilahy mainty mbola ao amin'ny pejy 2 any Jejo ihany. Andawary verina vakina amintsika farany ny filazana izay voaray tamin'izao vaovao ny radio télé nakay izao. Filazana zavatra very, kitapo iray na sac-à-dos, pochette, chéquier, portefeuille ahitana carte bleue, carte de résidence, permis de conduire amin'ny anarany Andriamatoa Bernard Gagnardo. Tao anaty tomobile teo ampasika izy io devant ny dentiste ampitany terrain lycée Philbert Tsiranana. Antsoy ny laharana 032 26 082 15 na 034 76 882 74 ho anao izay mahita an'izany sac-à-dos izany. Misy valisoa ary tsy misy arakaraka. Ho anareo mpianatra anala fanadinana BEPC sy baccalauréat, ity cours succès, cours succès, cours succès. Cours BEPC, bac à toute série, cours du soir lundi au vendredi et samedi toute la journée. Mpampianatra efa manana traikefa, toerana ianarana ao amin'ny EPP Fraisana abattoir ampitany farany ligne 12. Saram-pianarana mirary, fanazavana fanampiny sy fisoratana anarana EPP Fraisana na antsoiny ny telefônina 032 55 659 91 034 56 018 01. Miandranao ary vonina andray anao ny cours succès. Notre objectif, c'est votre réussite. Tonga eo amin'ny fotoana izay anomezana antsika ireo maresaka avy any ivelany ny vaovao iraisam-pirenena izay hoentiny Sara Pelaiva eo amin'ny sary ny Ernoz no anarantsika n'izay vaovao izay. C'est fait, Sanna Marin est devenue officiellement ce mardi la nouvelle première ministre de Finlande et la plus jeune chef de gouvernement au monde. Le Parlement finlandais a approuvé la nomination de cette social-démocrate de 34 ans. Sur les 200 membres du Parlement, 99 ont voté pour et 70 contre. 30 députés se sont abstenus. Nous voulons construire une société qui soit socialement, économiquement et écologiquement durable. Nous voulons renforcer l'égalité, l'éducation et les compétences. Nous voulons que la Finlande soit un pays où chaque enfant puisse devenir ce qu'il veut et où tout le monde puisse vivre et vieillir en toute sécurité et avec bonheur. Nous allons être actifs dans l'Union européenne et dans le monde. Le gouvernement de coalition de Sanna Marin que l'on voit ici saluer le président et son épouse lors du bal de la fête nationale est composé de 12 femmes et de 7 hommes. La Finlande, en pointe sur la parité, a accordé le droit de vote aux femmes dès 1906. Sanna Marin s'est retrouvée à la tête du gouvernement finlandais après la démission la semaine dernière. Un homme de 42 ans a ouvert le feu et tué 6 personnes dans un hôpital de l'Est de la République tchèque. L'assaillant a ensuite pris la fuite et s'est suicidé avant que la police ne puisse l'arrêter. Olona enina no maty ary betsaka ihany koa no naratra tao amin'ny tobi-pahasalamana iray ao amin'ny tanànany Ostrava any amin'ny République tchèque. Rangahy iray 27 taona no nahavangon-doza. Raha ny fantatra araka ny nambaran'ireo nanatry maso dia naratra mafy ity rangahy ity no tonga teny amin'ny tobi-pahasalamana ary tsy mbola nisy nandray azy ireo mpitsabo ka avy hatrany izy no namoaka ny fitaovam-piadiana teny aminy dia nitifitra izay olona rehetra nanatrika azy. Minitra vitsy taorian'ny fahatongavany mpitandro ny filaminana dia nitifibatana ihany koa ilay rangahy ka tsy tana intsony ny ainy. Dans l'hôpital de la ville d'Ostrava.
Selon la radio publique tchèque, le meurtrier serait un maçon qui habitait la région. La police précise que l'assaillant a utilisé une arme de poing et qu'il ne figurait pas sur la liste des personnes détentrices d'un permis de port d'armes. dia izay ny koa tompoko lasy tompoko vavy no namaranantsika ny vaovao antoandro ho an'ny radio telenakay tamin'ity alarobia faraika ambin'ny folo ny volana desambra taona 2024 ity. Amin'ny fitora sasany manome fotoana ho antsika ny sampana fampahalalam-baovao. Ny vaovao amin'ny fitenim-paritra indray no arahinao amin'izay fotoana izay. Mankasitraka tompoko lasy tompoko vavy ny amin'ny nanarahantsika n'izay fandaharana fampahalalam-baovao teo izay. Eteny koa dia misaotra andreo namana mpiara-miasa izay nanampy ka nafahana nanolotra ndreny antsipriam-baovao teo ireny. Isaorana eto ampamaranana ny Chic by Fabiola izay nampiakanjo ny mpanao gazety nandritry n'izao fotoany vaovao izao. Chic by Fabiola izay mbola eto Mahajanga hatramin'ny alahady izao eo amin'ny tokotany malalaka ny jeunesse sport ny toerana ivarotana anireo kojakoja rehetra toy ny lamba, ny perruque, ny tissage sy ny maro isan-karazany. Fotoana metrako ny veloma ho amin'ny manaraka indray.